Soan'Andriamanitra tsika ry havana any amin'ny fotoana omen'ny Tompo antsika toy izao azontsika manana fifaliana fa afaka mihaino ny tenin'Andriamanitra fa mamaky izany indrindra koa mba hahafantarantsika ny sitrapony amin'ny mofonainantsika anio. Ho aminareo olona voantso malala ao amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Zoma 22 mey 2026, Evanjely rivotra hoe miasa ao mino ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihiboha an'i Jehovah ry tany rehetra, manompoa an'i Jehovah amin'ny fifaliana, mankaneso ny natrehany amin'ny fiompiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra, Izy nanao antsika ary Azy isika, dia olona sy ondry fiandriny. Midiro amin'ny vavahadiny amin'ny fisaorana ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Misaora Azy, mankalazà ny anarany, fa tsara Jehovah, mandrakizay famindram-pony, ary miaritra ny taranaka fara mandimby ho fahamarinany. Amen. Mihoby an'i Jehovah ry tany rehetra, mihoby an'i Jehovah. Hobio, hobio. Manompoa an'i Jehovah amin'ny fifaliana. Hobio, hobio. Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra. Izy no nanao antsika. Mihoby an'i Jehovah ry Tany rehetra mihoby ho an'i Jehovah. Hobio, hobio. Manompoa an'i Jehovah amin'ny fifaliana. Hobio, hobio. Mankanesa eo anatrehany amin'ny fihobiana. Aoka ho fantatrareo fa Jehovah no Andriamanitra. Izy no nanao antsika. Izy no nanao antsika. Ary Azy isika dia olony sy ondry fiandriny. Midira eo amin'ny vavahady. Midira, midira amin'ny fisaorana. Ary eo an-kianjany amin'ny fiderana. Mankalaza ny anarany. Fa tsara Jehovah, fa tsara Jehovah, ary mandrakizay ny Famindrampony. Ary mihatra amin'ny taranaka fara aman-dimy ny fahamarinany. Omi, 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 omi. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, misaotra Anao fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-pinoana toy izao anay, afaka mihaino ny Teninao, mampianatra sy mampahery anay. Koa midera sy mankalaza ary manome voninahitra Anao izahay. Tompo ô, mamindrà fo ary mamelà ny fahadisoanay, sasao ny otanay. Mangataka Fananao Masina izay hiaso anatinay amin'ny fandrenesana ny Teninao ho anay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny nofinaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny Mpanjaka voalohany. Mpanjaka voalohany toko fahatelo ka ny andininy faha-26 ka hatramin'ny faha-28. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa niteny tamin'ny mpanjaka ravehivavy, renin'ny zaza velona, satria nandevilevy ny fony ny amin'ny zanany, ka nanao hoe, Tompokolahy ô, tsara antitra ianao, omeo azy ihany àry ny zaza velona, fa aza dia vonoina re. Fa hoy kosa ny iray, Aoka tsy ho ahy, tsy ho anao, fa zarao mihitsy. Dia namaly ny mpanjaka ka nanao hoe, Meo hitsy ny zaza velona, fa aoka tsy hovonoina, fa io mihitsy ny reniny. Ary raha ren'i Israely rehetra izany fitsarana nataon'ny mpanjaka izany, dia natahotra ny mpanjaka izy, satria hitany fa misy fahendren'Andriamanitra ao am-pony hoentiny mitsara. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Nofonaina vakina tamintsika ka henontsika teo, Mpanjaka voalohany toko fahatelo andininy 26 hatramin'ny 28, tantara ny amin'ny fahendren'i Solomona tamin'ny nitsarany azy roa vavy ny amin'ilay zaza maty. Ny fahendrena avy amin'Andriamanitra mahafantatra ny marina, izany ry havana. Ny fahendrena avy amin'Andriamanitra mahafantatra ny marina. Rehefa samy milaza ho renin'ny zaza hany sisa velona ireto vehivavy roa teo anatrehan'ny mpanjaka Solomona, dia notoroan'Andriamanitra saina ny mpanjaka hahafahany mamantatra ny marina. Hoy izy, Zarao roa ny zaza. Tsy nanaiky ilay tena renin'ny zaza velona ny hanaovany izany, satria namono ny zanany koa izany, ary marary ny ainy. Izany no nahafantaran'ny mpanjaka fa azy tokoa ilay zaza velona. Isika koa ry havana, raha manana ny fahendrena avy amin'Andriamanitra dia tsy azon'ny olona fitahana, satria omen'Andriamanitra ny fanahiny farany hitan-tsaina izay mifamatotra amin'ny fahendrena. Ny fahendrena avy amin'Andriamanitra mitondra vahaolana ho an'ny fiarahamonina. Olana goavana nihatra tamin'ny aina tokoa ity natrehany ity satria saika faran'ny fandrasana ilay zaza ho roa. Tsy nijanona ho an'i Solomona irery ny fahendrena nomen'Andriamanitra azy fa mitondra vahaolana teo amin'ny ady natao. Tsy mijanona ho an'i Solomona irery ny fahendrena nomen'Andriamanitra azy fa mitondra vahaolana teto amin'ity ady zaza velona ity. Ny fahendrena avy amin'Andriamanitra dia tsy natao Ho famenoana saina fotsiny na fitandremana ny fitondran-tena tsy hivoana amin'ny sitrapon'Andriamanitra, fa omen'Andriamanitra koa izany mba hoentina hitondra vahaolana sy hanasoavana ny mpiara-belona, toy izay nataon'i Solomona Mpanjaka teo. Ny Fanahy Masina dia manome fahendrena sy tolo-tsaina ho antsika. Koa aza fihinina anasoavana ny fiainanao irery izany fa ento ka anasoavana ny fitondrana vahaolana ho amin'ny fiarahamonina misy anao ihany koa. Azo angatahana amin'ny Tompo izany fahendrena izany. Izany ry havana, izao izany dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza ny fahendrena avy amin'Andriamanitra dia mahafantatra ny marina ary mitondra vahaolana eo amin'ny fiarahamonina. Jesoa vangio ny isam-baravarana mba hitoeranao ka hamonjenao ny tsirairay ny asan'ny Fananao Masina handraisany Anao ho Tompo sy Mpamonjy, hanapaka ny tokantranony fa nanolotra ny ainao Ianao ho famonjena anay. Vavaka izay Tompo mba hanasitrahanao ny marary rehetra mila ny vavakay. Ampaherezonao ny mpitsabo. Jesoa, atanjao ireo azom-pahoriana. Tohano ireo marefo zokiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay fa ampy mizara ho anay ny fahasoavanao. Tompo ô, tahio sy arovy ny firenenay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no ivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampiombonanay manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny fona ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Ampame hampiditra ny taviny aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hananitra ny taviny aminao anie Jehovah ka hamehy anao ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.